Naraba mpanaraka ny RDB Live. Eto Androhibe, diocèse-n'Antananarivo no hitondrany ny fandarana viconsacré atsika mpanaraka ny RDB Live. Fikambanana religieuse izay efa ela no niorina teto Madagasikara, efa talohan'ny fanjanahantany no hoentinay ianareo izany isany hoe izy ny voalohany namakilay ho an'ny religieuse. Tsy izay izany fa ny fikambanan'ny Masera Saint Joseph de Cluny, koa tsy hampiandry anareo ela izay fa arao hatramin'ny farany tantara. Dahoara. Une sœur de Saint Joseph de Cluny, mais c'était un oiseau sur la branche, toujours prêt à s'envoler au premier souffle de l'obéissance. Bienheureuse Anne-Marie Javoué. Sœur Daniela du Christ Sauveur Samuelson, Masera Saint Joseph de Cluny, monina eto Androhibe. Eny ary ankafaliana no ilazana amintsika hoe izavy moa izay Masera Saint Joseph de Cluny telo mirahavavy manatrika anareo eto izao. Ato ankavia koa Sœur Thérèse Ravaonoro, supérieure ny communauté ato Androhibe, communauté Anzoky. Ny ato kavanana Sœur Noéline, supérieure ny communauté any Ambositany Fianarantsoa izy sendra mandalo eto Antananarivo. Izy mirahavavy ireo moa dia samy conseillère provinciale daholo, dia mahafaly ihany manana azy ireo hiara-maneho sy hampafantatra amintsika ny maha izy anay Saint Joseph de Cluny dia ny tantarany sy ny momba azy manontolo. Izahay Masera Saint Joseph de Cluny dia faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny RDB Live sy mpanaraka mpisitraka an'ireo pazy rehetra vokarin'izy ireo. Afaliana ho anay ary ny mampahafantatra antsika ny mombamomba anay Masera Saint Joseph de Cluny. Niorina tamin'ny 12 Mey taona 1790 tao Frantsa. Ny mpanorona moa dia teratany Frantsay, teraka tao Jalange tamin'ny 10 Novambra 1770. Natao batemy ny ampitsony io 12 Novambra 1770. Fianakaviana kristianina no nipoirana. Ny rainy dia mpamboly no sady ben'ny tanàna tao Chamblan. Ny reniny koa dia mpamboly karakara tokantrano. Mbola kely izy dia efa nanana fitiavam-bavaka ary nanorenandrainy lagrotte nahafahany nivavaka teo amin'ny toerana nisy an'ny Masimbavianina sy Masina Maria izay anisany nananany dévotion manokana. Mitombo tsikelikely ihany ny fitiavany anatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ka nahatonga azy ho maimay fo nampianatra ireo ankizy madinika na dia nirarahandrainy ary tamin'ny fotoana sasany ka nanapahany mihitsy ny mampaneno ny pendule izany hoe famantaranandro anankiray izay ahalalany oraka hiazaka zany ampianatra ireo ankizy madinika. Tsy nahalefi ny hafanampony anefa izany fa voamainy redareda hatrany ary io rainy io ihany no nanampy azy taty aoriana azo ny toerana tao Cluny ka nahatonga anay ho Masera ny Saint Joseph de Cluny no izy niorina tao tamin'ny fanombohana. Taty aoriana kosa dia taty amin'ny Maison Mère France no napetraka ho foben'ny Masera Saint Joseph de Cluny. Io rainy io moa ny anarany dia Balthazar Javoué ary ny reniny dia Claudine Parisot. Izy mivady dia samy faly tamin'ny fananany an'ireo zanany. Ny riari teo anivony na nisy ary ny maty mbola kely. Anisany nandrandrainy mandrakariva ny fikatsahana sy fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra izay mbola ivelomanay mandraka ankehitriny atao amin'ny fikambanana. Fa izany tokoa moa ny antanany anay miaraka amin'ny fanandratana ny maha olona manontolo izay karisma sy aim-panahy iainanay Masera Saint Joseph de Cluny. Ny fikambananay dia fikambanana maneran-tany miasa amin'ny kontinanta 5 ary misandrahaka amin'ny toerana maro samihafa hatraty a Madagasikara. Arak'izay i Anne-Marie Javoué dia sivy mirahavavy izy no niarana nomboka ny fikambanana tamin'io 12 Mey 1770 io. Ka izy sivy mirahavavy ireo ny efatra tamin'ireo dia prêt-à-pot dia tsy iza fa i Anne-Marie Javoué sy ireo rahavaviny telo izay nampiana tanora tovovavy 5 manome an'izay isa sivy izay. Tamin'io 12 Mey io ihany koa no nahazon'izy ireo sahady ny fankatoavan'ny Papa Ray Masina maha droit pontifical ny fikambanana.
ka fony fahavelony dia efa tsy nisalasala i Anne Marie Javoué nandefa ireo masera ho misionera niala ny La Frantsa hiampita ranomasina, mbola tsy nisy ny fiaramanidina fa sambo no nandehanana tamin'izany ka maharitra enim-bolana eo vao tonga any amin'ny toerana andehanana. Nafanafohy tokoa ireo mpamakilay voalohany izay ezahanay tahafina ty aoriana amin'ny fanatanterahana ny iraka ankin'ny fikambanana. Anisany nahazo fahasoavana manokana tamin'izay iraka nalefan'ny Anne Marie Javoué izay i Madagasikara, izay indrindra no antom-pijoronay eto aneo amintsika fa anisany nandehanan'ireo zanaky Anne Marie Javoué iraka Andriamanitra itorony vaovao mahafaly ihany koa ny tanin-drazantsika dia Madagasikara. Naniry dia naniry tokoa izy fony fahavelony ankaty Madagasikara nefa fa nianandroso moa ny taona tamin'izany dia tonga ny fotoana tsy maintsy namalina ny antson'Andriamanitra ho any akaiky ny mandrakizay ka nodimandry izy tamin'ny 12 Jolay taona 1979. Nasangana olo misambatra tamin'ny 12 Oktobra taona 1979. Arak'izany dia feno 17 taona tamin'ny taona 1922 nanangana anazy olo misambatra ao amin'ny fiangonana. Tamin'ny taona 1979 no nigadona tao Tomasina ny mpamakilay voalohany. Efatra mirahavavy izy ireo, ny anankiroa nijanona tao Tomasina, ny anankiroa kosa niakatra taty Andrenivohitra taty Antananarivo dia tao Andohalo izany. Mbola tsy nisy ny fiarakodia nitondra fa filanjana no nitondrana azy ireo niakatra taty Antananarivo dia azontsika sary an-tsaina tsara hafiriana izany lalana izany. Tonga tao Andohalo tokoa izy ireo ny 12 Novambra ny taona natongavany iny ihany dia ny 1979. Tsaoran'Andriamanitra fa afaka nanatanteraka ny asa ny andrasan'Andriamanitra azy izy ireo dia ny asa fampianarana no nanomboana. Tiana ny manamarika fa anisany vokatra voalohany ao amin'ny sekoly i Victoire Rasoamanarivo izay anisany manana anjara toerana manokana tokoa ato amin'ny tantaran'ny fikambanana satria tamin'ny taona nandroahana ireo misionera dia izy no nandray an-tanana ireo novice ny masera Saint Joseph de Cluny. Ampanetretena no ilazana fa ny fikambanan'ny masera Saint Joseph de Cluny no fikambanan'ny religiosy vavy tonga voalohany teto Madagasikara tamin'ny taona 1979. Marian'ny taona ary fa i Victoire Rasoamanarivo dia anisan'ireo voaloam-bokatry ny sekoly Saint Joseph de Cluny satria ny Saint Joseph de Cluny no nanokatra ny sekoly katolika voalohany teto Madagasikara. Laika izy fa tsapa fa olona votim-pinoana ary tsy zoviana amintsika fa olon-tsambatra tahaka ny Anne Marie Javoué mpanorona ny fikambananay ihany koa izy izay samy andrandrainay ary entinay ambavaka isan'andro ny anandratana azy ireo olo masina. Ny masera Saint Joseph de Cluny eto Madagasikara dia miisa 470 eo amin'izao fotoana izao raha tsy atao anatiny ireo iraka miparitaka eran-tany izay miisa eo amin'ny 730 eo izy ireo any amin'ny toerana maro samihafa. Izahay eto Madagasikara dia manana communauté 220 miasa amin'ny diocèse 9 izahay dia ny diocèse ny Tomasina izay natongavana voalohany, diocèse na Antananarivo, diocèse na Antsirabe, diocèse na Ambositra, diocèse ny Fianaratsoa, diocèse ny Mananjary, diocèse ny Mahajanga ary ny diocèse ny Morondava. Ireto avy ary ny asa sahaninay. Izahay moa dia anisany entaniny Anne Marie Javoué ary izay tokoa ny fiainanay masera Saint Joseph de Cluny dia toy ny vorona tendrokazo raha tsinjo ny sitraky ny ray dia mikopa-kelatra. Koa samy manatanteraka izay iraka ny raha anazy avy ny tsirairay amin'ny toerana izay iantsoan'ireo eveka mangataka ny masera Saint Joseph de Cluny. Anisany alalany maro anay ny asa fampianarana, fanabeazana, tazona sekoly, lycée, collège, primaire ary préscolaire izahay. Eo ihany koa ny fitazomana ny asa fitsaboana, hôpitaly fitsaboana n'ireo marary hoditra ao Amarana, any Kimony Morondava maternité ary any Kongo Fort Carnot dispensaire. Eo ihany koa ny fandehanana manao tournée en brousse izay any an-tanana ny any ambanivohitra sy anomezana fanabeazana anampiana an'ireo tanora hiatrika fiainana tokantrano. Eo ihany koa ny fampianarana katesisy
any amin'ny paroasy sy any amin'ireo sekoly izay tazomina. Tsy ambanin-javatra ihany koa anefa ny asa fivelomana amin'ny alalan'ny fiompiana sy fambolena izay andefasana masera miofana ihany koa mba hanatsarana ny vokatra amin'izany. Dia eo ihany koa ny fandefasana an'ireo masera manatanteraka ny fanaovana liturgie na ny fanisana rakitra amin'ireny paroasy samihafa rehetra ireny rehefa ilaina izany na angatahana manokana. Tsy adino ihany koa anefa ny fikarakarana an'ireo be antitra noho izahay efa fikambanana religiosy vavy tonga voalohany teto Madagasikara dia mazava ho azy fa efa betsaka ny lasa nody any amin'iray fa tsy vitsy ihany koa ireo efa zoky izay mila fikarakarana manokana. Dia eto Androhibe moa zany no trano foibenay ary eto ihany koa misy ny trano fianterana na ny maison de retraite fa eto ihany koa nefa ny fanombohana amin'ny formation noviciat izay anisan'ny formation initiale ihany raha ohatra ka ampitahaina amin'ireo masera efa mahazo formation bebe kokoa amin'ny maha-religiosy. Fa eto ihany koa izahay no mamarana ny fivahinianana eto an-tany satria eto no misy ny fasan'ny fikambanana amaranana an'izay fivahinianana izay akanesana any amin'i Jesoa Kristy izay tanjon'ny fanokanantena ho an'Andriamanitra dia ny firaisanay tanteraka aminy any amin'ny mandrakizay. Rehefa rentsika tamin'ny tapany voalohany teo ary ny tantaran'ireo mpamorona indrindra fa ireo mpamakilay tonga teto Madagasikara dia ampafantatra n'ireo asa sy ny andraikitra izay totosain'izareo any amin'ny diosèse izay iasany tsirairay avy. Koa ampafantariny antsika ary ireo zavatra nanamarika ny fisian'ny fikambanana eto Madagasikara koa arao hatramin'ny farany azy. Dao azy. Que tu ne passes pas pour la gloire de Dieu. Bienheureuse Anne-Marie Jaffray. Afaka ho tanisainantsika eto ireo dingam-piofanana tsy maintsy lalovana ho an'izay mandombaravarana anatevin-daharana ny mpikambana ato amin'ity fikambanana ity. Ny voalohany amin'izany dia ny dingana ma-aspirante dia ireo tanora na manao stage salarial na mbola mianatra fa mitaky ny ananana baka tokoa moa zany amin'izao fotoana izao ny fikambanana ka na efa manana baka avy any ivelany ny tanora na manampy azy izahay anana izany izay vao afaka manomboka an'ireo tena dingam-piofanana misy. Aorian'izay dingana voalazako izay dia miditra amin'ilay antsoina hoe prépostulante. Ny tanora hitantsika teo iainga ao any Andriba dia ireny no prépostulante. Aorian'ny dingana maha-prépostulante izay atao eto Androhibe ianarana karazan-javatra samihafa dia misy ny atao hoe postulante ao Andranomadio Atsirabe dia aorian'izay no miditra ao amin'ny dingam-piofanana noviciat dia avy eo mandalo ny atao hoe junioriste efa masera vita voady voalohany dia aorian'izay moa zany raha mitohy tsara ny formation dia miditra amin'ny firosoana amin'ny fanaovana voady farany. Tsara marihana nefa fa ireo dingam-piofanana rehetra nolazaiko ireo dia mandalo fangatahana mandrakariva anehoana fa tsy antery fahankalalahana tanteraka ary fiainam-pinoana no irosoana amin'ny dingam-piofanana irairay satria ny fikambanana mijery azy ireo izy ireo koa mijery ny fikambanana raha toa ka tena antso ho azy tokoa ny amaly ny antson'Andriamanitra ato amin'ny fikambanana masera Saint Joseph de Cluny. Eto dia mitodika amin'ireo tanora izay mitady ny lalakizorana mamantatra ny antso eo amin'ny fiainana raha misy antson'Andriamanitra manokana ka mangetaeta anatevin-daharana ny fikambanana dia misokatra midanadana ny varavarana, ny vavahadin'ny fo, ny vavahadin'ny toerana rehetra misy ny Saint Joseph de Cluny andraisana an'ireo tanora ireo dia tianay ny mampafantatra ny fiaim-piainanay tsotsotra ary ny amin'izay ahafahan'ireo tanora mahalala hoe manahoana ny fombafomba fiainan'ny masera Saint Joseph de Cluny. Izahay masera Saint Joseph de Cluny dia miaina ny atao hoe vie apostolika no sady miaina ny vie contemplative izany hoe
sady voalohan-daharana eo amin'ny fiainanay ny fiainam-bavaka no tsy atao ambany zavatra ihany koa ny fanatanterahana ny hiraka izay ankinina. Eo amin'ny lafin'izay vavaka izay ary dia misy ny fanaovana fandiniana masina ao anatin'ny fifandraisana akaiky amin'ny tenin'Andriamanitra, manokana fotoana hivavahana isan'andro adiny iray ny masera tsirairay avy izay ianarana manomboka avy any amin'ny dingam-piofanana samihafa mandeha tsikelikely. Fa eo ihany koa ny fiaraha-mivavaka dia ny fanaovana ny ofisy na ny vavaka maraina, vavaka atoandro, vavaka hariva ary ny vavaka alohan'ny atory izay samy manana ny fotoanany avy. Eo ihany koa ny fanaovana ny chapelet sy ny fandiniana amin'ny alalan'ny vakiteny masina na lecture spirituelle. Misy ihany koa ny fanaovana ny récollection indray mandeha isam-bolana, amin'ny ankapobeny dia isaky ny alahady voalohan'ny volana, izay iainana ny fahanginana, anaovana jeritodika ny fiainana ary elona manokana ny feon'Andriamanitra miteny ao anaty amin'ny alalan'izay fahanginana izay. Fa isan-taona ihany koa izahay dia manao la retraite 4 andro ny masera tsirairay avy. Ka ho anay eto Madagasikara dia misy ny fandaminana apetraky ny fikambanana izay isina la retraite 3 taona, anankiroa amin'ny teny gasy, anankiray amin'ny teny frantsay, ka mifandamina ny avy any amin'ny communauté amin'ny toerana maro samihafa misy anay eto Madagasikara mba ahafahana mahazo an'izay la retraite 4 andro isan-taona izay. Ho an'izay tsy afaka manaraka an'izay manana fikambanana moa noho ny antony maro samihafa, satria tsy vitsy no misahana sekoly, hôpitaly izay mety misy ny tranga tsy ahafahana mamonjy ny iarahana dia mamonjy an'ireny centre spirituel samihafa ireny. Amin'ny ankapobeny dia any amin'ny dingam-piofanana ny tena alalantsika ny Antsipiriam-piainan'ny Masera Saint Joseph de Cluny. Ho an'izay tanora tia amaly ny antso atao aminay izay dia entinay ambavaka ihany koa izy ireny fa Andriamanitra ny tompony antso dia izy no mampamokatra ao am-pony tsirairay sy mampafantatra azy mazava kokoa izay tena tiany hiantsoana ny tsirairay hitondra fahasambarana anaty azy sy ahatonga azy hanamasim-piainana hanahafana an'i Jesosy Kristy. Fa ao anatin'izao famaranana izao ihany koa ny tianay ametrahana etona ary izaranay aminareo ny ataoko hoe fahasoavana manokana iainanay amin'izao taona ifampizarana amintsika izao dia ny fankalazana ny 570 taona nanandratana na nananganana olo-tsambatra any Anne-Marie Javoué mpanorona ny fikambananay. Arak'izay dia misy ny hetsika maro samihafa, anisan'izay ny fanomananay ny assemblée provinciale, zany hoe fivoriam-be iaonanay Masera Saint Joseph de Cluny rehetra eto Madagasikara izay atao eto Androhibe manomboka ny 10 zany hoe ny 10 ny volana Oktobra ka hatramin'ny 15 ny volana Oktobra, izay fotoana sady amarananay ihany koa anio fankalazana io. Etoana moa dia tiana ny mampafantatra fa izahay dia nahazo ny décret manokana avy amin'ny Paparay Masina ao anatin'izay fankalazana izay ka azahoana ny indulgence manontolo na ny indulgence plénière amin'ny fahatongavana mivavaka amin'ny toerana misy ny chapelle ny Saint Joseph de Cluny izay ahafahana mivavaka eo akaikin'ny sisan'ny taolambalo na ny relika ny Anne-Marie Javoué. Fahasoavana hoy aho ny iainana an'izany dia tsy vitsy ireo efa migioka ny fahasoavana amin'ny alalan'izay fahasoavana manokana natolotry ny Ray Masina izay ka ifampizaranay amintsika mianakavy ary angatahanay vavaka avy amintsika ihany koa mba iainanay tsaratsara kokoa hatrany ny fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra sy ny fanandratana ny maha olona manontolo ny olona izay anisany antom-pisinay Masera Saint Joseph de Cluny amin'ny toerana rehetra izay misy anay. Dia isaoranantsika mpiaino rehetra ny faharetanareo ny aino anay, mankasitraka tompoko dia mifampitondra-bavaka hatrany.